Fatsim-pana entin'i Pasteur RATIANARIVO Rabarijaona. Aoka iombavaka izay tompoko. Andriamanitra raha inay amin'ny ran'ny Jesosy Kristy tomponay, mitera sy mankalaza amin'ny voninahitra anao zahay. Tsapanay tokoa mantsy fa Andriamanitra velona sy be fitiavana ianao. Tianay ny fitiavana mandrakizay ka mbola nomena indray koa aina mahavelona amin'izao fotoana izao. Ndreto izay miankohaka alohan'ny voninahitra ao sy mankalaza anao, teranao, ary dia mangataka aminao indrindra ekeo mba hanitra ka sitrano hatreanao izao fotoana izao. Talao sy miangavinao Jesosy araka ny famindramponao. Diovy amin'ny rano sarobidina latsaka tao Kalvari mo afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarina rehetra. Ary dia mangataka indrindra rehefa amin'ny masina mba hitaradalana anay, fa masina mpampahery, fa masina mpitaridalana, hitoetra aty anatinay mandrakariva sy mandrakizay. Anao nderana ajanao amin'ny voninahitra ary tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, fa ny fahasoavanao sy ny fitainako sambarotsao ny amponamponao. Amin'ny anarano masina sy manakira avy Nazareta, ary tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ny manisy mangataka izany vavaka izany. Saotra ray malalo. Alleluia. Amen. Amintsika mandrakariva ny ravany fahasoavana mba ampiadalana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Tompo ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Hoy ny tenin'Andriamanitra voasoratra ao amin'ny boky ny Apokalipsy toko 20, ny andinin'ny 1 ka hatramin'ny andinin'ny 7. Apokalipsy toko 20, ny andinin'ny 1 ka hatramin'ny andinin'ny 7. Mivaky toy izao minaran'ny Tompo Jesosy. Ary hitako fa indro nisy anjery nidina avy tany an-danitra nanana fanalahidin'ny lavaka tsy hita nonoa sy gadra lehibe eny an-tanany. Dia nisambotra n'ilay dragona izy, dia ilay menarana ela, ny devily Satana izany, ka namatotra azy arivo taona. Dia nanipy azy eo amin'ny lavaka tsy hita nonoa ka nanidy izany. Dia nisy tombon-kasety eo amboniny mba tsy hamitany firenena maro intsony mandra-patapitra ny arivo taona. Ary rehefa afaka izany dia tsy maintsy hovana kelikely aloha izy. Ary nahita seza fiandrianana maro aho, ary nisy nipetraka teo amboniny, ary nomena fahefana hitsara izy. Ary hitako koa ny fanahy izay notapahin-doha noho ny filazana an'i Jesosy sy ny ten'Andriamanitra sy izay rehetra tsy niankohaka teo alohan'ny bibidia na teo alohan'ny sariny, ary tsy nandray ny marika eo amin'ny handriny na eo amin'ny tanany. Ary velona izy ka niara-nanjaka tamin'i Kristy arivo taona. Fa ny sasany amin'ny maty dia tsy mba velona mandra-patapitra ny arivo taona. Izany ny fitsanganana voalohany. Sambatra sy masina izay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany, ireo tsy mba nanana fahafatesana faharoa fahefana, fa mpisoron'Andriamanitra sy Kristy ireo ka hiara-manjaka amin'ny arivo taona. Ary rehefa tapitra ny arivo taona, dia hovahana Satana ho afaka ao amin'ny tranomaizina ny toerany. Amen. Zandriavana no mitondra ny lohateny hoe ny Paradisa sy ny arivo taona. Hoy Jesosy Kristy avy any Nazareta hoe ny faharatsiana sy ny fahotana rehetra hiadianareo eto ambony tany dia ho foana any an-danitra. Fa izay zavatra tena irianao no hitanao any. Aoka atao hoe fanomezana mariazy izany. Hiova avy hatrany ianao ary esorina daholo ny tebiteby ao an-tsaina. Avaoziko fotsiny ianao ary hanadio anao mba hanehoako ny voninahitro izay mitoetra ao anatinao. Fiovana tanteraka izany. Isy lesona azo ianarana ve? Tsia, izaho no ampianatra anareo. Ho tsapanao ny faniriana ahalala zavatra ary ambarako aminao izany. Rehefa mahatsapa ny faniriana ilalao ohatra ianao, dia ho tonga eo an-tananao izany. Ny firana sy ny fanatanterahana ny feonao, fanamboarana izany feonao izany, dia ho avy amolotra ho fotsiny izao. Toa mahagaga anao ny zavatra rehetra amin'ny voalohany. Mandra-pahatonga anao ho zatra amin'izany. Ary dia ho feno fifaliana ianao. Satria ny zavatra rehetra dia tsy mila fiezana intsony. Sarotra aminao ve manaiky izany?
eke fotsiny ihany. Anana vondrona nasokajy ianareo. Izary raha nitraikefanareo amin'ny fianaranareo. Ho toy ny antsoina hoe laboratoire zany. Iaraka manao zavatra amin'ny hafa ianareo ary tena faly ny fiara-miasa. Anana ny firindrany izay nofonofinao hatr'izay saingy zara raha niainana taloha. Mahafaly ny miara-miasa rehefa mivondrona ny rehetra mba hitondra soa. Ho tianao zany. Ny fanirianao lalina hiasa ao anaty vondrona dia ho afa-po tanteraka amin'ny fomba tsara indrindra. Hitadiavana zavatra ianao dia tonga eo zany. Tsy misy ho vitanao afa-tsy ny tsara sy ny tanteraka, ny kanto sy ny meva. Fanomezana hafa koa zany dia ho feno fahasoavana sy fifaliana ianao. Eny ny ratsy tokoa mantsy dia tsy tafiditra eo amin'ny varavaran'ny lanitra. Tsy akafanahy na iza na iza intsony. Anaka, tsy atsiaro ninina ny amin'izany ratsy izany ianao. Fanomezan-dehibe zany, fahasoavana izay tolotro anao. Any amin'ny Paradisa dia vita mora sy tsy mba misy sarotro zany ny zavatra rehetra. Tsy hanana eritreritra ratsy intsony ianao. Tsy vitany hoe tsy afaka mikasika anao eo amin'ny toerana ndeminy fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra ihany koa dia androaka ny falitoam-pitondran-tena rehetra hiala amin'ny rafitra ny tompo. Ho madio sy be voninahitra ianao, ho afa-po mihoatra noho izay azonao eritreretina koa aza. Hijery ho avy ianao ary hafantatra izay tokony ho fantatrao. Tsy mila mamena vinana inona na inona intsony ianao. Tsy ho diso intsony ianao amin'ny fiazana takatra zavatra. Eny indrindra ny hafantatra ny mikasikahy. Izaho no hanomenao zany fahafahana zany. Hanana fahitana tonga lafatra ao am-po ianao ka afaka hanampy ny olona handositra ny fahafatesana sy ny fahalovana. Azo fankasitrahana tonga lafatra sy mazava ianao. Sady saropady zany. Ho azonao ny fomba tsy misy ezaka ary azonao koa ny mampifantoka ireny zavatra ireny ho mora foana. Iseho be voninahitra ianao fa be voninahitra tahaka amin'ny lafiny maro. Ho tianao ny fomba hanovako anao. Ho faly sy fahafa-po tsy aila zainy ianao. Te hizara aminareo ny sasany amin'ireo fifaliana avy any an-danitra ireo aho. Satria efa niaina ny sarotra ianareo. Ary hitako izay nahalimy ianareo sy nandrombany ilay ratsy ny fifalianareo. Ho ianao hoe Andriamanitra mampahory mafy ireny lainga sy fanaratsiana avy amin'ny fanahy diso ireny. Amiko izany dia tena maharary lalina tokoa. Ary fantatro fa saina donto, rindrina matevina, tsy azo trandrahana izany. Marina izany. Tsy mbola tonga ny fotoana fa ny fampanantenako aminao dia hiasa miaraka amiko ianao. Mba hanokatra ny mason'izy ireo amin'ny fiara-miasa amin'ny fanahiko. Rehefa miverina tokoa ny fahatsarana rehetra dia isy ny fiovana tsy takatry ny saina. Voalohany isy ny famantarana sy fahagagana hanapaka any an-danitra dia tahaka ny sioka amin'ny maro zany. Ary miaraka amin'izay dia mampitodika ny fon'izy ireny aho. Noho izany dia hiasa amin'ny tany manga ianao. Ary omeko fahendrena izay tsy nananao hatr'izay. Ary malalako indray ny fifaliana amin'ny fanatsarana ny drafitro
ny alaliny, ny sakany, ny avony, ny alavany. Eny tsara tarehy tokoa izany ary ho afaka handray izany ianao. Ary ho tahaka ny rano ny fahendrenao dia ho azonao ny zavatra maro ary atonga anao aneritena ka tsy atohitra ny amaminao. Ombanao mandrakariva aho. Ahafantatra ay ianareo tahaka ny hafantarako anareo ary tsy hisy ampisaraka antsika intsony na inona na inona. Tsy azonao heverina ve fa tsy hisaraka intsony isika? Tsy misaraka amin'ny hoheviny hoe takatrao ety amin'izao tontolo izao, iray tanteraka isika ary tsy hanao izany aho. Tsy ho levina mandrakizay fa hitoetra eo aminao. Tsy hisy hanapaka ny fiarahantsika mamy intsony satria tsy misy ota na fireharehana ao amin'ny Paradisa. Saingy nieritreritra aho fa tsy fantatro izay mitranga ety ambony tany. Kanefa ho fantatrareo ihany ny fijaliako rehefa lavin'ny olona aho. Ataovy ao am-posy ao an-tsaina izany. Mijaly aho rehefa mandahy ahy ny olona. Eny tokoa. Mbola hisy io fanantanana io. Ho tsapanao izany. Rehefa miverina ety an-tany dia hiara-miasa amin'ny fanahy. Dia ho fantatrao tanteraka ny fihetsem-po mifandray amin'izay fitondran-tena izay ary hanana fahalalana eo no eo ny fomba hiatrehana ny toe-javatra tsirairay. Anisan'izany amin'ny sazy sy ny fanitsiana. Ho hitanao aloha ny fanatsarana lehibe eo amin'ny toe-tsain'ny olona na lana vehivavy. Fa ny lalina sy ny kolikoly ary hiariary ny asany. Izany hoe hitranga avokoa ny zavatra rehetra. Tsisy izay takona tsy aseho. Izay nafenina tsy hiariary. Ho an'ny hafa dia miseho miadana mihoatra noho ny taranaka mifandimby izany. Ho hitanao mazava tsara ny vokatry ny fahotana ampitaina avy amin'ny taranaka avaramandimby ao amin'ny fianakaviana. Hiasa ianao hanovo izany. Fa ny sasany tsy hiova. Ary manoloana izany dia tsy maintsy manana tanjaka ara-moraly sy fahatakarana lalina ianao vao afaka mandresy izany fahatsoam-panantenana izany. Fa izaho no anatinao mandrakariva. Hitondra fiadanana lalina sy fifaliana anaty lalina dia mampalelo aza ny toe-javatra ety ivelany. Ny tonga mby eo an-tsaina indraindray dia hoe ho faty ve ny olona mandritra ny arivo taona. Eny hisy ny fahaterana sy ny fahafatesana na dia mamela fotoana maharitra tokoa aza ny toe-javatra. Ary eo dia eo tokoa ny rivotra madio sy ny tsy fisian'ny ota sy ny demoni. Mampalelo fa na dia ho azy izany dia iseho tsisy fiantsiana ny fahavalo ny faharatsiana. Izany no fahalemen'ny Adama sy Eva. Agaga ny maro ny mahita fa afaka mampiseho ny faharatsiany ny ratsy. Tsy misy fanampiana ataon'ny demoni. Izany hoe ny ratsy dia miasa manao ny ataony na dia tsy ho aza ilay demoni. Izany no midika fa ho tonga tokoa ny fanontaniana mitranga ao an-tsain'ny maro mahakasika izany hoe nahoana no mbola misy ny faharatsiana na tsy ho aza ny demoni. Ianao kosa mitoera ao anatin'ny fifaliana amin'izay rehetra zavatra tanterahinao satria ahita fiovampo ianao. Izany sy izany ny zavatra hitranga. Mbola betsaka ny tiako ambara aminao fa aoka hitoetra kosa ao amin'ny fahatokiana feno sy tanteraka ianao. Hoy Jesosy avy any Nazareta. Tompo, saotranao izay satria hitondra voninahitra ambonin'ny voninahitra ianao. Tompo, misaotra anay satria miresaka zavatra izay hitranga amin'ny arivo taona sy ny Paradisa ianao. Atsapana sy afantaranay tokoa izany fa Andriamanitra velona sy miasa ianao ary tianay amin'ny fitiavana mandrakizay. Tsy mba voatohitry ilay ratsy tokoa na dia mbola manana hery azy izy ny herin'ny fitiavanao. Miariary eo amin'ny fitorian'ny filazantsara izany
hiariary eo anatreny fiainana be dehibe izay tolotra ao anay izany. Koa dia mataoko sy mino tokoa izay fa inona hitranga, inona ankidona dia toetra eo ambany ela sy ny fahasoavanao zahay. Saotra Tompo ny zavatra rehetra ary dia ampifantaro ny lalàna fanamasinana teny anatinay ny zavatra hitranga mbanana anay fifaliana dian'izao manoloana ny fiainana andavanandro. Ka ho fantatray fa tena fiadanana tsisy toa azy no miandry anay satria araka aminao mandrakizay izahay. Saotra Jesosy, dera ny laza ny haja ny voninahitra dia anao Andriamanitra ray zanak'afanay masina fa aminay kosa ny fitenenao manana miampy manao hoe mitahy anareo ny Tompo ka miaro anareo, mampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo dia mindra fo aminareo, manandratra ny tavany aminareo ny Tompo dia mahamiaro ny fiadanany. Mandeha navedana ny Tompontsika. Alleluia. Amen.